Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Fa ahoana lesy ty fotsy be ty a? Izaho oa tsy mazaka anle misy couleur azonao nenah le fotsifotsy ohatr'izao an ka le izy a. Ty lesy oa anisan'ny zalahy. Kay za mba niara efa manome anzalahy ataoko be dia be anie ry zalahy e, be dia be zalahy, eny ianareo zalahy, zalahy be dia be, dadabe anay misy firy? Oh zalahy! Zay, koi! Mety tsy voateliko ty ah, fa elah mandany an'ity. Manao ny lazaiko an'lah a, rehefa manambady elah, inona moa? Eny hoe. Rehefa manambady elah, antsoy aho, hanazavazavako an'lah hoe ohatr'izao ny manambady. Ah, ho avy amizay tsika, ho avy amizay tsika fa aleo Satria za efa zatra manambady. Ay! Ary efa ela aho nanambadiko, efa zatra. Azon'lah zany an! Ah! Sarotra kely. Ao e, alefa aloha, fasana. Ah! Mandraisa anjara amin'ny fikarakarana ny tokantrano. Tokantrano. Ah, voaray, voaray, voaray. Manasa lamba kely, manasa vilia kely, azonao. Tsoy, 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 tsoy. Ary ny atao kely sisa? Ianao mero Ndraso aloha, ndraso aloha, ndraso aloha. Fa maninona mba zavatra tena voamariko teo zany a. Isaky misotro ianao a, de mandray an'ity de fa maninona? Misy message angaha de tsy voavaky? Azoko vakiana anie ohatra de teneniko aminao izao le voavakinao. Tsy hoe misy message na misy inona fa ao anatin'le revy azonao zany. Tena kely. Tsy azoko e! Tsy azoko. Fitaratra ve ty de jerenao hoe mivilana ve ianao mivilana? Tsy fitaratra zany io. Téléphone ange ty fa tsy fitaratra e. Ka ty ohatran'ny mangirana be lesy. Ah, téléphone io. Ary iza koa ty ratsy ihany zany e? Io vehivavy io ratsy. Ka eo Inona ny tehirizan'ny lahy an'io ao anaty téléphone? Io mivadika io. Azafady, azafady. Azafady, tena azafady, tena azafady fa niteniteny foana ahako e. Tsy maninona. Zay no mahatonga ako isaky ny avy mipetaka de mijery aloha. Fatahorana azy, zay le tokantrano le tianao ampitaina amiko. Ah, ah, ah. Rehefa hitako hoe memanja be izy an, tapitra amizay le toto ka de mody ako azonao zany e. Milay be amizay izy an, barakay mody amizay, tonga any an-trano amizay bisous bisous minou minou je t'aime. Azonao zany fa raha mbola tsy dôzy tsara koa mbola ratsy tarehy ohatran'io foana izy fa rehefa eo ako. Tena reveko be izy. Nampody kely ny ara izany fa mbola tsy dose aho matoa mahita anazy ratsy koa io. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Lao baty hein! Resaka hoe inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.